Mpamosavy. Dia ahoana akia ry Anta? Inona ny vaovao? Sa tsy misy? Tsy dia misy ambara akia fa mangina. Izao koa ve dia tsy misy ambara e? Fa hono hoa? Ahoana akia? Iza akia ny anaran'iny bandy iny? Tsy haiko akia, fa fantatro fotsiny dia hoe mipetraka eto hono izy iny e. Kay ve! Tsy ratsy kosa aloha ny paoziny a! Eny hoa! Hitako taraiky aminy daholo ny sipa eto an-tanàna a! Izy kosa aloha tena lava ranjanana e! Ny endriny mamiratra, tsara bika, ny fitsikiny moa dia tena hum! Tsara! Ary ndry izany anie ry kala dia efa tena tafalatsaka be mihitsy e! Marina tsy tena potipotika ohatran'ny biscuit nitsahan'ny cylindre ity ndry. K'inona moa no maharatsy an'izany e? Samy alina kala! Aza dia miteniteny foana eo ky ndry a! Hita fa marina izany ko! Maharary saina mihitsy ndry ity ka! Ka aleo ve akia an! Fa hono hoa e! Ahoana akia ny atao mba hiresahana amin'i. Fa ndry ity ve fa tena mivika mihitsy e! Vehivavy anie ndry e! Izy no tokony hanao an'izany. Ka tsy andriko akia an! Aa, rehefa tsy hanoro koa ndry dia mijanona e! Aa, tsy izany akia fa menatra ah! Ka zany iny hanao ny action fa tsy ndry e! Nareo izany ary ahoana? Tena tsy manan-kavaly amin'izany akia za. Aleo koa ary ataoko irery e! Mafy kosa aloha iny asa teo iny e. Aleo aloha rangahy asiana fakana hena kely etsy ambodin'ny hitsikesika itsy a. Ie, sady eo koa ny malomaloka no madio. Mety mihitsy izany ka. Dray marina izany hatsarana vehivavy. Tena mbola tsy nahita ohatrin'io za ka. Za ve tony le hoe zazavavindrano? Tsapako ohatran'ny midobodoboka hafahafa koa anie izany foko izany e. Za koa tiany ohatran'ny adala marina. Ataoko aiza ary mendrika? Aa, nefa anie izy ohatran'ny tena tsisy kianina mihitsy e. Oay, kay ve misy olona eto akaikiko eto e? Aza taitaitra e, manahoana aloha ndry? Salama tsara tompoko. Tsy olon-dratsy izany anie za fa aza matahotra e. Hum, Zaky aloha no anarako e. Ay, faly mahafantatra. Efa hitako ihany kay ka. Tsy isan'ilay olona miasa atsy amin'ilay orinasa atsy an-tanàna ve ianao? Eny sia, fa mba makamaka aina kely eto aloha za fa tena reraka ka. Zany an! Heveriko fa olon-dratsy azako. Saika tonga dia hiantso vonjeo be za. Tsy isan'izany za fa mifanohitra amin'izany ka. Iza no mahalalako? Fa hono hoa e! Iza hoa mba anaranao? Fa ataonao inona aloha ny anarako e? Ka mba tiako fantarina fotsiny ka. Aa ka, amin'ny manaraka lazaiko fa matahotra aho. Fa maninona? Sa bedin'ny sipan-dry ve? Tsy maninona ary e! Zany ka, tsy mbola manao an'izany za fa dadanay sy nenay anie masiaka be e! Sady aleo aloha za handeha amin'izay ka, veloma ianao. Ii, mba andraso moa e! Mandra-pihaona ary e! Lafatra izany raha zazavavy e! Aleo koa rangahy hiakatra any an-tanàna amin'izay ka. Salut lesy ry Zaky e! Dia ahoana lesy? Inona ny vaovao e? Vitan-dry zalahy any ve ny kandrao? Ie, efa vita ka. Fa hono hoa, toa mavesabesatra anie patron zany e. Tsy zany lesy fa misy zavatra tena mahalasa saina be ahy zay a. Hum, fa inona izany chef a? Miasa ve? Ataoko mba mandeha tsara foana e. Sa tsy en forme? Tsy any mihitsy lesy a. Fa inona ary e? Sao mantsy mba misy azoko anampiana raha vitako? Eny e, merci amin'ny finiavana ihany aloha. Za rery ihany nge dia mahavaha anazy e. Chef a, lazao fa izay tsy mahay sobika anie hono mahay fatambary e. Ka tsy fatram-bary ne lety ilay izy na hoe sobika e. Ah, ka lazao hoa, zao mba talentako ihany ko. Lety koa lesy izany. Henoy ary za e. Ie, mihaino anao ary za. Misy tovovavy izay lesy any dia tsy mety afaka ato an-dohako mihitsy ny endriny e. Hay ve izany e? Fa inona no mampiomehy an'lah e? Ah, tsy izany fa mahatsiaro an'ilay hiran'ny Ainga iny za e. Hoe ahoana izany? Tsy afaka amin'io vehivavy io elah na ho aiza na ho aiza. Elah ty koa lesy tena mahita lazaina mihitsy ka. Tena tsy afaka ato an-dohako lesy ny paoziny a. Zany e! Fa iza aloha no mba anarany e? Ka izy ary tsy mety milazako. Ka ny anareo koa ne zany valala eny an-danitra no asiana sira e! Ary sao dia efa an-dry zalahy ary e? Izay indray aloha no tsy haiko fa ny fantatro fotsiny dia tiako izy e! Nefa tsy hitako izay atao. Calme lesy fa rehefa anjaran'lah ve izy tsy ho raikitra eo ihany ny alisany e! Nefa mila fikirizan'lah ihany aloha. Landy e! Dia ahoana akia? Dia izao e! Fanena tamin'ilay bandy akia za, fa ny loza hoa tena saika mifaringotra hatramin'ny tongotro mihitsy e! Nefa za tsy sahy. Ka ndry indray ve no hikôty azy e? Lasa tsy mifanaraka amin'ny natiora ry kala izany a! Sady manjary lazain'ny olona hoe makorelina eo raha manao an'izany. Fa izao akia atao a! Kendreo foana izay fotoana hifanenana aminy dia avy eo mi-charme ndry. Tena hevitra mety mihitsy kia izany a! Tena manana namana tokoa aloha manana an-dry e! Dia saika hadinoko koa, mba mila manao maontina ihany koa an! Fa angaha akia tsy fitafy manaitra ohatrin'izao no mety a? Itony anie no manaitra ny mason'ny lehilahy e! Misy any akia ry Landy ny taitra e! Fa misy koa ny tsy rototra akory. Eny e, fa ny fantatra aloha dia fitafy manify sy fohifohy ireny no mahasarika ny lehilahy. Izay hitan-dry fa mety ary akia atao a! Mba manoro hevitra fotsiny zako. Iny ilay bandy marina. Ohatran'ny tsy dia misy olona mandeha koa anie ety izany e. Dia inona re ny hataoko e? Hum, aleo mody hiondrika amin'ity telefaonina ity za dia ilay fikan'ikala hiata no atao. Mba mijere lalana ry mademoiselle fa sao dia maratra amin'izany a. Zao anie le mahatonga ny accident fa tsy inona akory e. Azafady fa tena tsy nijery lalana za teo. Variana loatra tamin'ity telefaonina ity koa moa zako. Tsy maninona fa mba miteny fotsiny za ka. Toa tsy mba mahataitra an'ity bandy ity akory anie ny fitafiko sy ny fihetsiko izany. Tena tsy mahomby koa ilay tetika marina. Toa variana be anie se zany e! Sa tezitra? Aa ka! Za aza no miala tsiny ko! Eny ary e! Zay fa veloma dia aza variana tsony a! Sipa toa ohatran'ny miodina anie ny fijeriko an'i Zah marina e! Mandreraka ny maso ny mahita azy. Raha anabaviko no manao an'ireny a! Dia angamba ataoko mahita mihitsy. Marina tsy manaikitra ny trondro. Efa mijery ny fitafiko sy ny fihetsiko izy marina. Aiza no tsy ho taitra eo anefa e! Landy anie ity e! Izay andalovako dia tsisy maharay lamba izany. Ha, raha Jackie marina, dia ahoana aloha ity? Hita ve ilay anjely kely e? Tsy nahita azy lesy za fa anjely mainty no hitako tany e. Tsy azoko lesy zany le. Zany ve dia tsy azon'ny lahy e? Eh, sipa miodina ve zany ny tian'ilay tenenina e? Za indrindra, tena sipa mampime be lty a. Sady zay tena mahasosotra be ny miresaka aminy. Fa ahoana lty e? Ao fa ho tantaraiko amin'lah ary e. Hay ve izany e? Fa hono hoa, manja ve aloha ilay sipa e? Izy loha misy jerena ihany ety ivelany fa ny ao anatiny sy ny toetrany tsy fampiseho masoandro e! Fa nga moa nareo mpaminany sa psychologue no mahalala ny toetrany sahady e? Rehefa miresaka amin'ny olona lesy dia miseho ho azy ny toetrany a! Izany hoe hita eo ny être-ny e! Psychologue marina elah zany. Ary ndeha ho aiza aloha elah zany e? Ndeha hody lesy ah! Avy ny trav. Ok ary e! Zay aloha fa lasa koa za. Sûr sûr lesy lery e! Aleo rangahy ajanona amin'izay fa tena reraka ka. Marina lesy izany e. Ndao ariko, ravao amin'izay ary ny mpiasa e. Eh, zay ry zalahy, ok zay e. Aleo hijanona amin'izay fa zoma androany dia mba hody aloha hozy ny patron a. Tena marina zany a. Ie, za mihitsy e. Ie, dia ahoana ry team pro? Miankina aminareo ihany io a. Ndao lesy tsika mba hanala kely e. Ie, marina izany e, mety izany sady efa elaela koa no tsy nisy an'izany e. Dia aiza izany no aleha? Ndao any amin'ny Carax e. Ndao ary ko. Aiza ry nipetraka? Andao lesy etsy amin'ny sisisisiny etsy e. Ndao ary. Ka komandio ary fialana eny Deba e. Garçon, labiera glacé efatra. Ty ary dia inona ny tsakinareo e? Ataovy akoho roa dia sardine roa. Tsinontsinona ary e. Ie, marina izany. Tena hitako itsy akia ilay bandy a. Io marina, dia ahoana? Ndao akia mba hirevy ao zaniko. Oviana akia mba hitako izany miditra bar izany a? Ndao moa akia fa raha tsy miditra ve hahita e? Ka ndao ary e! Ohatran'ny sipa efa nandalo teo amin'ny masoko letsy ireto sipa ireto izany. Aiza le? Reto sipa roa reto ve izany e? Ie, taiza ary moa? Tena tsy miverina mihitsy lesy izany fitadidiako izany e. Sy avelao lesy izany ho any e. Sa io ve le anjely kely manadala ny sainareo izany e? Tsy izy ka, sipa hafa mihitsy. Ah, zay lesy vao tadidiko a. Ah, le hoe ahoana lty? Io lty le sipa hitako tary a. Le hoe niteneniko tamin'lah hoe anjely mainty iny e. Hay ve, manja kosa raha io ka. Le fotsifotsy akanjo ve? Ie, le manao mini jupe io mihitsy. Kay ve e! Aha, tsy ratsy kosa lty e. Aza mijery any aloha, efa miresaka. Ho aiza eo anefa e? Ndry mba milaza hoe aza mijery any nefa ny mason-dry ary tsy miala mihitsy. Ka za miandry ny masony hibanjina anah dia hitsikiko avy eo. Tena mba voa koa angamba ndry ity. Zay ty akia adala a! Zay angaha ka hangina. Midobodoboka mihitsy akia izany foko izany a! Raha mba miresaka amiko izao io an! Mba miteny amiko fotsiny hoe tiako ndry ry Landy a! Ngamba dia ny lanitra no tsy hitako. Manonofy atoandro ki alan'ny ty. Ohatran'ny tsy miala aty mihitsy aloha ity ny mason'ny trikala izany a. Ary ialako anie izany mijery azy foana raha izany ko. Andao lesy hiala amin'izay a. Ka ny commande vaovao teo ve lesy dia ajanona any e. Ndao aloha sotroina fa nialan'ny vola anie ireny e. Ka tairitairo ary e. Za koa anie ity efa tena ohatran'ny tafidibiditra kely izany e. Tafiditra amin'ny... Aza manany ihany lesy a. Efa mitady ho dizina izany ka. Hay ve. Ndao ary rapida dia hiainga e. Izay mihitsy lesy fa tena tsy à l'aise intsony aho amin'ireto sipa misarakorako be ireto. Atao tsy mijery aty intsony ankizy a. Ka variana amin'ny reviko. Tsy mety daholo anie izany mipaika izany e. Tsy maintsy manova indray izany ko. Lany fika ve izany ndry e? Toa mimenomenona tsy. Sa ahoana? Tsika indray tsy lany fika izany ka. Rehefa tsy azoko moramora dia hiditra amin'ny henjana indray. Inona akia izany? Sao mba hanaonao foana re tsy tia a? Calme, calme akia. Olon-tiako ve dia hanaonao foana izay e? Tiako izy io ka tsy hitambarako amin'ny olona arak'ilay hira iny e. Inona ny idiran'izany amin'ny resatsika ry Landy a? Ndry ity tena daika mihitsy ka. Tena mbola taraiky be mihitsy e. Mila maharaka fa mahandreraka ka. Amin'ny maha namako an-dry no ilazako an'izany. Fa raha tsy mety ndry dia tsy hanaraka an-dry intsony aho ka. Aza mora miakatra toy io moa ry Anta. Ka ndry ne mahasosotra e. Ndry maharaka amin'ny zavatra ratsy ataon-dry ihany dia za no ambanimbaniana be eo. Aleoko hijanona any izany resaka izany fa mampifamaly eto ka. Ka ndry ihany no manomboka eo ko. Za no manomboka dia za koa izany no mamarana sa tsy izany? Izay izany dia aza manao an'ireny intsony ary e. Ok ry meilleur ami-ako a. Andraso ato anaty fiara vetivety lesy aloha za fa hividy mosara ao an-tsena ao ka. Ndao ary e! Dia mba hitondra sigara iray paquet ihany lesy raha ho any ihany nareo a! Ay, eny ary e! Zay ary aloha fa lasa. Ato amin'ity mpivarotra ity ngamba mba misy an'ilay zavatra tedaviko. Enga anie mba hisy ato. Aleo aloha tonga dia hiditra e. Kay! Oay, zafady tompoko fa tsy faineniko. Tsy maninona ka. Ary ohatran'ny sipa efa hitako ianao a. Ah, Zaky marina. Salama ve ianao? Marary aho fa tsy salama ka. Fa marary inona koa izao olona mirijarija be izao e? Ka le voahitsakao teoko. Tonga dia voahitsaky ny inona re izany e? Quatre quatre re mihitsy ngamba? Manana ny amby be koa ianao ity ka. Fa i Voahangy aloha ny anarako e. Faly mahafantatra an'i Voahangy izany ko. Tsy matahotra anà intsony izany e. Fa angaha moa izany natahotra anao? Fa matahotra an'iza? Natahotra ny ray aman-dreniko fotsiny aho sady menatr'olona koa. Kay ve, ao ary fa hiaro an'i Voahangy amin'izay za e. Aa, aleo amin'izao ihany ka. Sao dia vao mainka bedy amin'izany. Fa kay ve Voahangy ity tena miresaka be toy izao e? Zay aloha fa ndeha ary Zaky a! Sao mantsy bedy aty ko. Dia oviana indray izany za no mahita an'i Voahangy? Rehefa mihaona indray ko. Ka amin'ny oviana ohatra? Ohatra hoe amin'ny lahady avy mivavaka dia andrasinao eo am-bavahady. Ok izany e! Tandremo sao tsy hitako a! Manantena aho izany ko. Zay aloha fa bedy aty aho ka! Lasa aho. Mandra-pihaona ary dia velomy Voahangy e! Velomy Jackie! Tena misy hery tsy haiko tohanana mihitsy ato anatiko ato vao mahita an'i Jackie aho marina. Sa izany ve no atao hoe tia e? Ohatran'ny mibahan-toerana ato an-dohako izany ny fisian'i Jackie. Aa ka! Aleo hereziko amin'izay ny dia sady efa akaiky koa ny tanàna. Inona indray re izao ny lainga teneniko an'i Neny e? Fantatro mantsy fa tsy maintsy bedy aho fa efa ela be loatra. Hono hoa ry Anta? Ahoana akia? Tsy mba hitan-dry ve akia ilay malalaka iny? Ohatry ny efa misy miaraka aminy anie hono e. Maninona? Tsy misy an'izany, anà iny. Nga moa ry kala azo terena tahaka izany izy ity a? Afaka atao daholo akia ny zava-drehetra, ankoatry ny aina ihany. Tout est résolu hozy ny vazaha. Dia amin'ny fomba ahoana akia? Ko raha tsy robot izy ity ko baikoana. Hitan-dry eo e! Fa hono hoa, iza itsy sipa mitokatokana itsy? Toa miseho hendry sa miavona? Kiala voangy etsy avara-tanàna akia io a! Kay ve kiala tambanivolo bavy iny e? Indray andro ary akia be arom-bilany be ny tarehiny dia tonga ny tany an-tsena. Marina ve izany? Misy olona miaraka amin'iny tovolahy iny hoe tsy manaiky an'izany kosa rangahy ny saiko a. Inona re ny ataoko e? Tena very hevitra aho ity marina. Fika rehetra natao tsy misy mahomby avokoa. Ah, hitako ny hevitra. Ndeha ho any amin'ny Nembala. Tonga dia mety rangahy izany a. Tsy andrasako fotoana intsony. Izao dia izao mihitsy. Ty eto ilay trano. Tonga dia midira e! Mandrosoa fa tsy mihidy io. Salama ianao Rabebe a! Salama tsara anaka, inona zato ato ndriandroky? Manan'olana zay ao Rabebe dia izay no alehako aty aminao. Alaizao sy tantarao ary fa tsy lozan-doko misafosafo loha eo fotsiny e. Misy olona tiako izay dia tsy miraika amiko mihitsy izy dia izany ny olako. Mba hitadiavo solution moa za Rabebe a. Avy eto ary ndroky dia mandohalia e. Ary avy tiany ty volo e. Eny Rabebe a. Ao misotroa amin'ity ndriko dia lemy kely ny lohan-driko e. Dia safo makany aoriana amin'izay. Izay fa vita. Tsara izany. Ny hery maizina rehetra tongava eto anoloanay fa tonga dia... Iza moa ny anaran-droky ity? Landy. Tonga eto Landy fa manana olana ka izany no ilany anao. Masina ozy, masina ozy. Poa, poa, poa. Ah, zao Landy ah. Misy ody hoentiko an-dry reto dia ataovy anaty kidoro. Atorian-driko ah. Dia ity indray ataovy izay kasohany amin'ity ody ity e. Na mety amin'ny sakafo na zavatra raisina. Mitady hevitra ndroky e. Zay. Dia oviana no mety hivaly ry neny Mombala? Kiala kely ity. Vao vita androky reto dia hitady androky io lehilahy io. Ary ho lasa mpivady avy hatrany nareo. Eny ary e, dia ohatrinona ny sarany raha bebe a? Akoholahy mena ray a, vola tsy vaky ray a, zanak'omby matavy. Dia rehefa lany io dia maka aty. Satria tazomina amin'ny ody io olona io e. Eny ary e, ao fa ateriko ireo rahampitso. Zay ary dia aleo le ody. Dia zao a, arao tsara ny toromarika a. Eny ary e, veloma e. Masina ny ody kalakely ity a. Salut Voangy. Ah, manahoana ianao? Nga ianao efa ela be ny teo? Ah, vao iray minitra angamba ny zaiko. Tsy fantatrao mantsy f'efa ela ny andro teto a. Atao ahoana e? Izay tia hono mahandriko. Toa mihenahena be fotsiny tampoka teo e. Aa, mandinika za hoe aiza no alehantsika. Izay hitondranao ahy re tsy maninona e, fa aza hoentina any amin'ny maizimaizina fotsiny an. Saro-tahotra anie Voahangy ity e. Za anie efa mpiambina e. Andao ary tsika ho any amin'ny resto e! Sa ahoana? Ok, mety amiko izany ka. Ka andao ary za tsy izy e! Dia ndry indray izany no misafidy amin'ny manaraka? Ie, tsy maninona izany fa ataovy lavidavitry ny tanàna aloha ny androany e. Ok ary e! Andao ary handray bus. Ity misy tany, aleo aloha tonga dia sakanana ka. Mipetrapetraha ary e. Misaotra. Inona no atao an-dry? Io misy menu dia safidio. Oay, toa lafo be daholo anie izany ry Jackie e! Fa tsy mba misy ambanimbany mihitsy ve e? Tsy maninona fa safidio e! Efa vonona ny amin'izany anie za e! Ataoko amin'ilay mbola tsy nohaniko izany a! Inona ary no azoko atao anareo e? Ah, crevette sauce dia mba asio jus. Sa atao labera ve? Aa ka, bedy amin'izany aho. Ataovy jus fotsiny ka. Ataovy jus naturel hono ry se a. Ok ary e, voaray ny commande-nareo izany. Be da be ne izany commande izany e, lany daholo ve reto? Lany izany ka. Sady izay tsy lany koa ne ajanona sa mitondra sachet ve ndry? Mampime koa ianao tiako raha tsy famadihana izy tiako. Azo entina akia izay tsy lany a! Misy sachet spécial ange ato e! Kay ve e! Zany loha eo ihany e! Fa misy resaka tiako atao amin-dry izay hoa e! Zay ary le efa nampoiziko a! Tena midobodoboka be izany foko izany. Ohatran'ny tsy andriko izay hilazany azy. Nefa amin'ny lafiny indray, matahotra aho. Fa inona izany e? Toa tonga dia mivadika bora mena be ery ianao. Lazao fa tsy maninona e! Zao akia ry Voahangy a! Vao nahita an-dry aho tamin'ilay indray andro lasa iny dia tena tsy afaka ato an-dohako sy ato am-poko mihitsy ny fisianao. Manomboka teo dia nitsiry tato anatiko ny fitiavana anao. Eny e! Tena tiako ianao ry Voahangy a! Zaki, tena menatra be aho. Tena tsy hitako izay havaly amin'izany ka. Mba toroy hevitra aho. Izay ao am-ponao anie resahana e! Dia avohay koa. Ny ao anatiko anie ka mitraotraotra be fa tsy tafavoaka e! Eny e! Tsy maninona izay valin-teninao eo na dia handà aza. Ny hoe tsy tia ve? Eny e, tena marina ry Zaki dia manam-pitiavana anao aho a! Oay! Marina ve izany? Tena avo ny lanitra ka tsy takako. Misaotra akia! Ho tia anao mandrakizay aho sady hanaja anao koa. Ary aina no fetra. Eny akia Zaki a! Torako izany koa ny ahy. Zaki ô! Ahoana izay rahavako? Fino mafy aho. Ao ary e! Sady aleo aloha mba asiana oroka mamy be e! Ao ary e! Mwah! Mamy anie izy izany e! Sambatra be za eo anilanao sy manana anao. Mihoatra lavitra an'izany lesy ny fahasambarako eo akaikinao a! Voky zato za ry Zaky a! Ka mbola tsy misasaka akory ne reto chérie e! Ka voky fitiavana ako. Ay! Dia ahoana lesy izany ry chérie? Tsy hitako intsony izay ambarako. Oviana indray izany tsika no mihaona? Aleo atao isaky ny alahady ihany e! Izay mantsy mba andro mba ahafahako. Fa raha avy andavanandro tsy afaka mihitsy aho. Ay! Mety izany ka! Andao amin'izay hody fa efa atoandro be anie ny andro e! Andao ary e! Dia ho eto ary ity pizza ity. Dia io jus io koa aza ajanona eo a! Aa! Ho eto fa sao mahavelom-panontaniana ny ao an-trano hoe taiza. Ao fa ho entiko ary fa tsy maninona e! Ary le pizza ahoana? Aleo ary fa ataoko aty anaty poketra aty e! Ok ary e! Aleo aloha ho atsy amin'ny caisse atsy aho handoa vola. Ndao ary e! Hay vita sahady e! Ie, ndao ary. Dia ity ny goûter an-dry, dia amin'ny lahady indray izany an! Toa vola be reto ry Zaky a! Raiso fa vokatry ny foko reto e, raiso am-pitiavana. Merci ary e! Ndao amin'izay hisaraka eto ka. Andao ary e! Zay ary dia bisous. Mouah! Dia ahoana ry kiana? Lanin'ny saka nenikala ny trondro. Fa ahoana? Lanin'ny saka hoa ny entana e! Le bandy iny reto izany a! Skay ve! Aleo akia mba haka tsirony kely aloha izy a! Hum! Tsy azoko. Efa iny e! Fa mba nangalariny fotsiny. Hay! Fa angaha nareo efa niresaka e? Inona no idiran-dry lalina amin'izany e? Fitiavanay izany. Hay! Izaho moa mba gaga mantsiko. Rehefa lasa mpivady ngamba izahay vao gaga io. Ka aza atao ela ary ny raharaha mba hihinanan-kena e! Saiky hanina koa ndry ity ka. Ko maninona e? Ataovy haingana fotsiny. Milamina fotsiny ndry. Tsy maintsy ndry no ataoko vavolombelona e. Izay aloha fa handeha fa mbola betsaka koa ny zavatra ataoko. Ok ary kia. Dia ahoana lesy Bata? Ohatran'ny miramirana milamindamina mihitsy ne izy izany e. Ah! Misy vaovao mahafaly le ty a! Zany a! Ka mba tantarao ary e! Ka mipetraha eto ambonin'ity seza ity ary aloha elah fa tantarako le izy e! Ie, zay dia mba tantarao amin'izay moa lesy fa efa dodiny mafy ne za e! Tena faly be lesy za! Zakako ihany le sipa no nolazaiko tamin'lah iny. Iza zany le ty? Le tany amin'ny Carax ve? Aa! Ataoko inona lesy iny e! Fa le hoe tsy miala ato an-dohako iny mihitsy ko. Kôzy ve le ty? Mba asio arôzazy ary e! Ka andao ary e! Dia ho lazaiko tamin'lah koa ny dingana efa vitanay. Ie, izay mihitsy ka. Andao ary ho any amin'ny bar e! Raikitra izany e! Ndao ary dia any tohizana ny tafa. Aleo atomboka amin'izay ity hodinikala nembala ity ka. Inona avy moa ilay atao? Hum, izay vao tsaroako marina. Ary mba amin'ny firy ary izao e? Hay, efa amin'ny valo kay. Aleo ary aloha atao ny fombafomba dia antsoina mifanainga lavitra izy. Masina ozy, masina ozy, asivy tonga aty ilay malalako, masina ozy. Efa miandry azy eto ilay tena tia azy. Iny fa tonga sahady marina. Tsy mihidy io chérie a! Mandrosoa e! Aleo aloha esorina eto ireto ody ireto fa hosorana ihany koa ianao. Zaky aloha no anarako e, ary ianao mba iza? Landy ki chérie a! Avia eto akaikiko eto ka! Valaka be za zany marina a! Ao ary fa ataoko massage ny vadiko e! Tena mandaitra ilay hodinikala adala iny marina. Tena mahomby. Mahay izy ka. Zany ka tena tsisy mipika izay nolazainy. Manaiky za fa tanteraka avokoa izay noteneniny ko. Ohatran'ny valaka be anie ny fahitako anareo izany e. Za koa ary lesy tena mahatsapa an'izany nefa tsy hitako anie izay nahavalaka anah e. Ny torimaso moa dia ee. Mila haratra amin'ny masinina mihitsy aho za ato ko. Maninona rangahy raha mody aloha? Eny e, efa noeritreretiko ihany izany nefa iza no hanara-maso ny asa ato raha lasa? Ao fa raisiko aloha ny andraikitra e. Ok lesy a! Zay ary aloha fa aleo aloha za hanainga dia apetrako amin'lah koa ny lakile amin'ny biraoko. Dia alamino tsara fa tsy voalamiko intsony e. Ok patron a! Aza manahy ianao fa vitako tsara io ka. Sady mila mi-relax mihitsy nareo zany. Zay ary fa lasa e. Ok ary e. Manahoana Jackie? Fa maninona hoa elah no toa tsy dia be teny e? Lasa hafahafa be ny fahitako an'lah. Ah, tsy maninona re za fa ohatran'ny reraka fotsiny ka. Na dia izany aza ve lesy, ny manoroka anah aza tsy vitan'lah intsony. Hatramin'ireny teny mamy iny. Tena sûr za fa misy zavatra mahazo an'lah mihitsy e. Valaka hoa! Nareo ve marenina e? Antray, tsy nampoiziko izao sahady ve ry Zaky? Mbola vao firy volana ny fiarantsika dia efa mangatsiaka sahady? Fa nahoana e? Sa efa lasa ny mamy tety amiko dia tsy tia intsony ianao? Tsoro amiko ry Zaky dia afaka mandefitra ny fitiavako a! Inona no tianao lazaina e? Tsy tantiko intsony e! Tsory amiko hoe tsy tia anà intsony ianao dia ampy ahy izay. Izay andraisanao azy mety avokoa e! Ohatran'ny tsy tompon'ny tenany izany anie Zaky marina e! Sa ve misy hafa hitany any? Aa! Tsy mazava mihitsy fa aleo aloha calme dia ho hita eo e! Tsy vitako koa ny hisaraka amin'i Jackie satria tena tiako izy ary tsy foiko mihitsy. Vanga! Mavesatra be hoa izany lohako izany e! Mba alao ao anaty paosiko aloha ny vola dia ndao hody e! Ok aloha ry Jackie a! Fa hono hoa, inona manjo an'lah? Za anie ity e, voangy olo tianao ihany. Vonona aho hiara-hizaka izay manjo anao. Misy zavatra manjo anah zay kia dia indraindray aho tsy mahatsiaro tena izany. Tsy misy tadidiko izay nataoko. Inona re no antony e? Indraindray aho manao crise be izany. Zay ary le fanahiako. Fa ahoana? Misy fatan-dringa? Aa! Tsy fantatrao marina ny eto an-tanànanay eto e. Misy zavatra tsy mazava eto. Eny e, fa hampahafantariko anao ihany. Ah? Fa ahoana? Eto aminay eto anie ka be mpilalao ody e! Ka sao mba. Za aloha tsy mbola nanao tamin'ireo zavatra noteneninao ireo an! Fa ahoana marina tokoa e? Misy fotoana anie za indraindray tsy mahatsiaro tena izany. Tsy tadidiko avokoa izay rehetra nataoko. Tena marina fa misy zavatra manjo anao fa mila mitady solution tsika e! Ka inona re izany ary no atao e? Ah, aleo aloha izaho hiresaka amin'i mama fa izy mahafantatra tsara ny tokony atao. Na dia izany aza mila mivavaka miaraka tsika. Ie, marina izany akia. Mijaly anie izaho e. Ao fa hiezaka ary e. Tena lany marina ny ody aty amiko. Ohatran'ny tsy mandaitra tsara fa aleo hiresaka amin'ny Neny indray. Tokony atao mafimafy mantsy ny daoziny. Tonga dia midira e. Lany ny ody Rabebe a, dia haka ody aty aho. Hay ve e. Ahoana aloha afa-po amin'ny fahaizako sy ny masina ve ndriko e? Tena mandaitra ka. Fa zao, ataovy mahery vaika kokoa fa ohatran'ny mitady hiala ny heriny Rabebe a. Jazz. Ampiana izany ny odiko. Atao maromaro. Zay mihitsy e. Tiako hipetraka ao amiko mihitsy mantsy izy iny e. Aza matahotra ndriko fa arao tsara ny toromarika a. Ekena e. Reto avy ary ny ody e. Ataovy amin'ny toerany ihany dia sotroiny. Dia ity ny vakana. Iambozony ity a. Dia ity koa ny tapa-kazo. Kikisana dia hosorana ny vatan-driko. Dia ohatrinona izany? Jefoy e. Tonga soa eto amin'ny fikambanana ianao ry kala. Raha alina ihany dia ny an-tany ho andro ny fotoana. Ity ary e, dia hanao mandra-peo na Rabebe a? Ndeha anaka, ndao zatra izy e. Zay indray ary le feo hafahafa. Marina tena hitako misy fiovana zany za a. Aleo aloha tanterahana izay tenenin'i Voangy hoe mila mivavaka dia atao ato an-doha koa ity baiboly ity. Tompo ô! Miantso anao amin'ity alina mangina ity aho. Fantatro fa aizina no nanjakan'ilay ratsy ka mila anao aho mba hiaro anah amin'izany e! Tafio ambany elatrao mahery aho ary manjakà ato anatiko ianao. Fiteo izay rehetra tsy sitrakao. Misaotra Tompo ô! Amen e! Ohatran'ny tsy tamy ihany ilay Carla iny. Aleo ampiana ny tapa-kazo. Ohatran'ny hafahafa za zany marina a. Aleo aloha hisotro amin'ity koa. Tena maivamaivana zany za marina a. Zao vao tsapako hoe tena misy tokoa Andriamanitra. Tena ohatr'izao aho tena efa tsy tompon'ny tenako intsony marina ko. Aiza? Anà tena androany. Voata ho haingana. Ha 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 ha. Marina tsy mpahasahy ve izany eo ivelany eo izany? Tena ohatran'ny mivoraka be koa nge izany lohako izany e. Aleo aloha rangahy hivavaka ihany e. Tena mafy mihitsy ilay Carla iny. Mivoaha an! Ha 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 ha! Ataovy amin'ny fanaovana azy ry kalalika a! Haingana sady mihira ihany tena e! Haingana ry kalalika a! Alefa! Ilalao e! Ilalao a! Ilalao e! Ilalao a! Dakaro ty ny varavarana! Kotrokotroy ry kalalika a! Alefa ary e! Marina tsy mila hiongotra hatramin'ny varavarana marina. Soa ihany aloha fa amin'ilay varavarana mafy sady mateza ity trano ity e. Marina mihitsy kely koa sisa dia higadona ny amin'ny 12. Haingana ry ty a! Ndao hiady vomanga e! Ndao ry kalalika a! Mirona ry ty a! Ndao ry ty a! Dia ahoana akia chérie e? Ahoana lesy a? Inona ny vaovao? Ela izany a! Alahelo andriaka iny betsaka. Za koa anie mba torak'izany e. Mafy ny tsy mahita landro maromaro. Fa inona ho aloha no hohanina e? Ataovy toy ny mahazatra ihany lesy a. Ao ary alefa ny commande e. Ankoatr'izay ary e. Misy vaovao ratsy izay lesy tantarako amin'lah. Hitan'lah? Tamin'ny lakamisy alina iny dia nisy. Marina ve lesy izany? Tena henjana izany nahazo an'lah izany an! Eny e, fa na izany aza dia tsy nahomby izay nataony fa lasa teo fotsiny izy e. Saika niala ambanin'ny varavarany ange e. Tena hafa ihany rehefa mivavaka. Zany mihitsy lesy malala a. Tohizo foana ny mivavaka fa manova zavatra ange e. Ie, dia ahoana akia izany ny momba antsika? Sao dia tokony hanao dingana amin'izay? Ka na za koa aza anie mba efa saika hanontany an'lah ihany e. Marina tsy efa be mpahafantatra be ny fiarahantsika, fampisakambokambona etsy sy eroa. Tamin'izay aza tena efa hitan'ny anadahiko mihitsy. Dia ahoana hozy izy akia? Hum, inona moa fa tsy le manao an'le maneso kely sy manala ireny fotsiny hoe beau couple kosa. Dia tsy bedy ve? Izy indray aloha tsy mibedy e, fa i Dada no tena mibedy raha tratrany a. K'izay mihitsy nge no lazaiko amin'lah hoe inona no atao e? Fa aleo an'ity miaraka miafina aty za, ohatran'ireny hoe tsy tompon'ny reniko. Marina lesy izany a! Dia inona izany no atao e? Mieritreritra za hoe lazaiko amin'ny ray aman-dreny dia resahan'lah koa ny ray aman-drenin'lah. Fa ny daty fotsiny no iarahantsika manapaka eo e! Dia vodiondry no atao sa ahoana ny hevitr'elah? Mety lesy izay ah. Fa hono ah, sao aloha dia mba mety raha mba tonga dia atao amin'ny volana ambony e. Mety lesy izany fa omanina tsara aloha ny ray aman-dreny roa tonta ko. Izay izany akia. Sady efa lany sahady ny adiny roa nefa izaho mbola te hiresaka be aminao. Izany, andao ary hijanona e. Tsy ho loza ny anaovan'i dadana. Any ihany lesy izany fa andao ary tsika hody dia hisara-toerana izany ko. Ty ary ny akanjon'lahy dia andao handeha e. Kay moa mbola ho etsy amin'ny kaisiko. Andao amin'izay ary e. Câlin kely lesy aloha chérie a. Ao ary bisou kely e. Mouah. Dia ahoana akia ry Landy? Toa tsy hitahita mihitsy. Teo ihany akia fa kely dia tsy hita. Fa izao hoa, malaza be hoe misy mpamosavy hoe manakorotana foana dia hoe ho fandrihana hoe. Fandrihana ahoana koa? Atao samy belona hoe dia vatan-dehilahy rehetra no hanenjika azy e. Tsy hain'i-kala angamba fa ity hoe enjehina ity anie ka za izay miresaka eto alohany eto e. Nefa sarotra be no azahoana anahy. Mahatoky ny hodiko aho, sady tsy sambosamborina foana izany eo e, ka raha tsy valalako. Ho aleo ny andronareo. Ary inona koa ity mampime irery an'i-kala e? Ka izany hoe hanenjika mpamosavy izany no mahalasa ny saiko e. Fa ahoana? Ireny anie ry kala ka manana pouvoir e, tsy hanenjika aloka eo. Aza akia fa izay hono aloha ny atao a. Na dia izany aza aloha ohatran'ny baikon'ilay ody izany za vao mipaika ny amin'ny 12 alina dia lasako. Inona re ny ataoko e? Fa hono hoa e, andeha ho aiza ndry izany e? Isaky ny mitady an-dry ao aminareo za dia matory foana ndry. Dia lasa ohatran'ireny hoe miasa alina ireny ve rangahy nareo ko? Miasa alina ahoana koa izany e? Ohatra hoe miasa amin'ny zone France ohatra. Sa Moramora ty vava sao vidiana lafo a. Izany koa ve dia atao hampiakatra e? Ko mahasosotra ka. Ary andeha ho aiza kalo izany e? Hiantsenako. Ko ndeha ary araka e. Ndao ary e. Aiza ry kala lekisany a! Ha ha ha! Tonga lery e! Ha ha ha! Ho aiza tsika e? Atsy amin'itsy fasana vao nandevenana itsy indray e! Ndao sikirina dia ampandihizina. Ndao ary e! Ndao ary ry kala leky reto a! Itomanio! Tomanio! Alefaso itomanio e! Alefaso any le hira e! Mandry very eo an-tanàna Izy rehefa matory Mahafinaritra ery izany lanonana izany a! Eh, mangina! Mangina Denisany! Hivory kely isika. Tsika 30 mianadahy ny antony dia misy mitady hisokatra ny fikambanantsika. Ka zao a, hanangana filoha lefitra isika. Za ihany filoha ary kialalana ny atao filoha lefitra e! Marina izany e! Raikitra e! Ka zao ary e, raha lany io Denisany a, dia maka ao aminy. Ary raha sendra misy tratra dia avoaka ny rakitra izay nangonina ny kialaliky reto hanavotana an'izay tratra. Miara-mirona ary e! Alefa! Henjana indray ity zatratr'alina ity marina. Tena sarotra koa moa ny lalana mankaty an-tanànako. Le taxi be mba nitondra avy any Tanà koa zara raha mandeha. Aiza moa no tsy ho tratra alina e? Ohatran'ny misy olona ry aloha be ry a. Nefa ity ny andro efa haraina. Dia aloha atao fiara mody e. Ohatran'ny mivoraka be anie izany lohako izany e. Marina fa tsy matahotra mihitsy aho. Misy inona ary e? Ha ha ha! Ho aiza amin'ity andro any le? Iza koa izany e? An? Mpamosavy ve? Dia hitsoaka marina ka. Nefa tena mavesatra be koa anie izany tongotro izany e. Lohako koa tena mpandenina be mihitsy. Mpamosavy mihitsy ry ty a! Ho aiza? Janony tena! Ambany hoa! Andriamanitro, tena tratra aho marina. Mpamosavy ity. Mifona re tompoko, avelao re izahay e. Tsy mahalala izany fonana izany aho ry ty a! Ambany hoa tena! Haingana! Atao soavaly! Oka re, eny ary e. Ka marary tena mavesatra be koa ianao izany ka. Mafy ry ty a! Aleo aloha velesina kely! Haingana! Kay, tena marary nge tompoko. Efa hoe tena reraka be anie izahay e. Haingana fa sintomiko eo ny lela-tena raha tsy mandeha eo. Ay, eny re tompoko. Kay, kay. Tena henjana koa iny nahazo alina iny e. Tena tsy mahatsangana eto ambony fandriana za marina. Dia inona re ny atao e? Dia hiasa sa tsia izany ialahy? Sao mba tsy mety e, tena very hevitra aty marina. Ary mba amin'ny firy ary izao e? Ohatray, hay tena efa mivalo sasany kay. Tena tara marina. Aleo aloha rangahy hiantso an'i Zakia. Ary mba aiza ary ro mainty toa mbola tsy tonga ihany hatramin'izao? Iza koa ary izany miantso anah izany e? Hay Romain, aleo aloha rangahy raisina. Allô? Fa aiza ihany nareo toa mbola tsy tonga aty am-piasana ihany hatramin'izao e? Allô? Tena misy olana za lesy e. Tena marary fa tena mba tsy afaka hiasa kely angamba aloha androany patron. Fa inona no mahazo an'se e? Tena marary avokoa ny vatako rehetra e. Zany ve? Aleo ary fa ho avy any za rehefa mirava e. Ie, tena izay mihitsy lesy e. Dia aleo amin'izay koa tantaraiko amin'lah daholo ny nahazo anah. Efa mba nanao ahoana izay elah izay? Fa inona marina no nahazo an'lah ty e? Hmm, mipetraha ary aloha elah dia tantaraiko ny nanjo anah e. Ka eto amin'izay ary ny resaka elah e. Eh, zao e, taraiky nody alina za ry se tamin'ny maly dia... Tena mafy lesy izany nahazo an'lah izany ka. Dia inona no tiany atao a? Aleo aloha ialahy tsaboina e. Ie, misaotra betsaka lesy e. Ie, tsisy fisaorana. Tena be mpanisavy aloha ity an-tanàna ity e. Kay moa izao marina, ny prezidà-pokontany tety an-tanàna efa nanangana ny vatan-dehilahy hoe hamongotra ny mpanisavy hoe. Mpamosavy ve lesy dia ho tratra? Zany hoe lesy tena matanjaka nefa vitany mihitsy tsy namelany raha tsy nalemy mihitsy e. Ka mila hoentina am-bavaka lesy ny zava-drehetra. Ie, marina ihany aloha ny voalazan'lahy e. Ie, dia rehefa sitrana eto ialahy dia hiaraka amin'ny vatan-dehilahy tsika hanenjika an'ireny mpanisavy ireny. XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny iray ora tolakandro. Lasa aloha za a. Tonga dia dorako velona mihitsy. Aza manao an'izany lesy a. Ireny anie ka tsy manan-tsiny e. Hoentin'ny hodin'izay lalaovina izy dia lasa manjary mivoaka alina. Lasa tsy tompon'ny tena mihitsy e. Zany ve lesy? Ie, zany mihitsy ka. Aleo aloha lesy aloha handeha fa mitsiditsidika an'ilay eto ihany aho rahariva. Andeha ve lahy? Eny ary e, dia misaotra betsaka fa tena manana namana tokoa lesy manana an'lah. Tsisy tokony hisaorana lesy izany a. Zay lesy fa rahariva zany e. Eny ary e, mandra-pihaona e. Maninona ary izany tena lasa mivoaka alina e? Amin'izay ny zavatra aniriana tsy azo akory. Nefa za ty lasa mivoaka alina, inona re no ataoko e? Landy a! Landy Tena ô! kiala ihany tazany miantso any an-tokotany an'izany. Aleo aloha jerena. Ahoana ry kiala? Inona ny vaovao e? Salama ry kiala a! Tsy misy fa mba saika hiantso an'i kiala fotsiny aho hoe ndao mba hiaraka. Hiaraka ho aiza izany? Handeha hiantsena e! Kamo be za le mandeha irery. Zany ve? Za nefa ohatran'ny kamo be ry kala a. Ndao moa ry kala a. Ndraso ary aloha hiomana vetivety e. Ka haingana ary e. Taoko izay dia vita e. Ka andao amin'izay ary e. Mba vetivety kosa kala izany. Ka andao amin'izay ary hoa. Ary haingana fa za nge mbola hanao zavatra avy aty e. Tena sambany lesy tsika vao niaraka taty an-tsena taty e. Eny hoa lesy malalako. Ahoana ty lava ve aloha ry akanjo ry e? Aiza? Ry robe ry ve? Ie, io izao no tena hitako mety amin'ilay vodiondrintsika ko. Sady tena mba mahafatifaty mihitsy ianao amin'izao anatin'io ko. Zany ve? Io ve tsy lafo be? Aleo aloha anontaniana fa tsy maintsy vidiana io na ohatrinona na ohatrinona e. Orikala, fa tsy retsy ve i... Iza izany e? Retsy e? Tena Jacques sy le sipa mihitsy io. Aiza izany ny anarany? Ie, fa hitako ny hevitra. Andao mody domina e. Inona? Za aloha tsy hiady amin'olona aty an-tsena ety izany ry Landy a! Ka za anie tsy miteny hoe hiady e! Raha izay angaha ka tsy mifaka. Ka andao ary hanatonana, sady reto fa mifanena amintsika izy izany. Kay! Fa maninona kosa no mandona ianao e? Dia haninona anefa e? Fa maninona kosa izy no dominao e? Fa za nefa naninona anao e? Zany ary aloha tatazo e! Kay! Tena mba tsy rariny kosa aloha izany e! Aleo rangahy valiako a! Iny koa ary ny anao e! Kay! Hay! Tena marary izany! Izay ary ilay efa noteneniko an-dry. Ndry koa amin'izany dia tsy mba manampy mihitsy. Ka za nefa miteny an-dry hoe tsy mpiady an-tsena e! Andao amin'izay ry Vangy tsika handeha fa tsika ve dia hanao mpiady an-tsena aty eto fotsiny e! Ndao marina ary e! Kay lasa nitsoaka? Ok izay akia, ndao amin'izay hoy tsika. Ka tena marary kosa anie akia e! Ny olon-tiako izao no lasany. Ndry koa izany. Avelao any izany fa ndao hody. Tsy ataoko vita mora kosa aloha izao an! Raha alina ihany dia kotrohako ao ny tranon'ny tena ry kala tambany volo kely ity. Tena tsy mahita tory kosa aho izany an, fa maninona ary e? An, aleo aloha za hivoaka kely any an-tokotany any ka. Ilay kosa mba misy rivodrivotra kely. Tena malahelo an'i Malalako aho izany e. Raha mba eto izao izy a, oka fotsiny. Iny fa mivoaka, anahy tena androany. Tena aleo aloha hiditra amin'izay fa ampy kosa angamba izay ka. Oay, fa maninona koa ary za zany? Toa ohatran'ny mazefatra be izany lohako izany. Sady amin'izay tena tsy tafahetsika eto intsony aho. Fa ahoana ary e? Ary inona koa ary izany feom-biby hafa be izany? Ha ha ha, anà amin'izay ny tena androany kala ratsy ity a! Andao amin'izay tsika hilalao e! Tena misy mpamosavy fa aleo aloha hiakatra amin'izay. Oadray, fa maninona kosa izany? Tena miezaka ny mamindra nefa tsy afaka mamindra. Fa maninona ary aho e? Tena tsy tafihetsika eto mihitsy. Ho aiza tena e? Tsy afa-mihetsika eo tena. Ha ha ha. Ndao tena hiaraka aminay hilalao e! Mifona re tompoko ô. Aza sintomina re ny voloko fa marary e. Te hahalala an'izany izaho ry tia. Aiza tena? Ambany aloha! Atao soavaly makeny amin'ny fasana e! Allô? Aiza ihany ialahy ry Romain? Efa aty daholo anie izay e! Ie, efa akaiky fa mbola namarana ny traitement tany amin'ny dokotera lesy e! Aza ela ary e! Ok lesy e! Hay fa iny kosa le ry ry zalahy. Tsara hariva daholo ry zalahy. Salama monsieur. Dia ahoana? Inona izany atao e? Zao a, raha mahatratra tsika dia hoentina any amin'ny lehibe fokontany rahampitso. Dia aseho amin'ny vahoaka e! Tsy mety izany fa aleo tonga dia dorana velona mihitsy e! Tonga dia vonoina mihitsy no mety amin'izany e! Eh eh eh, mangina aloha ry zalahy! Ohatran'ny misy olona tratran'ny mpansavy ry izany a! Io marina! Tena ohatr'izao mihitsy no nanaovany anah tamin'izany e! Tena maratrako aloha io raha tratrako eo e! Izao ary e! Ataontsika sambo-belona io a! Dia raha milefa tonga dia kapohy amin'ity hazo ity ny vavaranjony. Amin'izay tsy afaka mandeha intsony e. Eny e, eny mesia. Eny mesia. Henoy tsara ary aho e. Fololahy ery aloha. Dia ny ambiny miaraka amiko. Dia raha vao tafiditra amin'io elakelan-trano io izy dia terena ao ampovoany. Tsy hisy hitsoahany intsony io fa tamboho be io e. Tena mety mihitsy izany an. Eh, ndao fa sao taraiky e. Izay aloha fa bon sens nareo e. Mila mailo tsara ihany nefa a. Tena vizaka sady kala tsy vanona ty marina. Efa akaiky ry kala ratsy ty a. Tena indray aloha dia tsy hamelako fa nangalatra ny vadiko e. Aleo aloha japiana fa tady hijanona. Oka re tompoko fa aza vonoina za e. Kay, tena maharary le japiny. Tsy nangalatra ny vadinao zany re za e. Lasa be famaliana. Aronika ny vava-tena. Tena lava koa ity elakelatrano ity a! Vao tafavoaka ato tena dia efa maty, tsy ho isan'ny velona intsony e! Dia amin'izay ianà re ry Jackie. Aoka re tompoko ô! Tsy nangalatra izany re za e! Mangina hoa! Aza be famaliana eo tena! Iny aloha tantara! Ay! Tena marary izany marina! Tena ohatran'ny misy olona mirodorodo any aorianan'izany a! Aleo tonga dia hitsoaka. Oadray, toa misy koa izay alehako. Marina tsy ho tratra eto aho. Aleo aloha hitsoaka. Iny zalahy, iny zalahy, sambory e! Aza avela. Ary toa ohatran'ny vehivavy anie izany tratrany ao izany e! Sady amin'izay toa ohatran'ny tsy tafahetsika intsony. Kay, kay, tena saiky maty aho marina. Oay marina! Kay ve voango malalako e? Tsy naninona ve ianao? Tena saiko maty ary Zaky a! Soa ihany fa tonga nareo nanavotra ahy. Tena tsy ataoko vita mora aloha izao e! Tena tsy vanona mihitsy iny ry Zaky fa am-ponja ny sazan'iny a! Eny e, marina lesy izany a! Sady saika naningotra ny ain'ny malalako. Fa hono hoa e, tsy maninona ve aloha elah? Tena mbola marary mafy mihitsy ny lohalikako. Ao hoe jereko? Ary tena mivotona izy izany e! Aleo aloha ianao ho entina mody, ay ary reny koa kay ry zalahy. Iny le mpamosavy tsy vanona fa tratra le ty e! Mifona re tompoko ô! Ao fa tsy hamerina intsony e! Aoka izay zalahy! Ka tsy maintsy fongorana anie ny mpanao ratsy rehetra e! Sady io koa anie no namela an'Andray Arivo iny e! Dia inona izay natao e? Ramose a? Aleo entina any amin'ny gendarme io dia any mahita izay atao eo e. Eh, tena mety mihitsy izany e. Alao io migadra mihitsy e. Izay mihitsy. Ka andeha ary za tsy izy e. Andraso aloha. Fa hono ary tovovavy, inona no antony anaovanao an'izao? Mifona re tompoko, aza hoentina any za e. Eny e, aleo fa azavaiko aminareo ny anton'izao e. Nisy olona tena tiako be izay dia nefa izy tsy miraika amiko mihitsy dia aleoko nalaina tamin'ny ody. Iza izany ry se? Ianao izany ry Jackie a! A? Ahoana? Za hoe? Ary hitako kay za izany taloha ohatran'ny tsy tompon'ny tenako izany mihitsy ko. Kay ianao no nanao an'ireny? Eny re ry Jackie a! Tena fitia diso fiantefana ianao e! Ela izany ry zalahy a! Andao amin'izay fa ela izany e! Mifona re tompoko ô! Ndao ry hiala mpamosavy ty a! Dia arahabaina lesy izany ry Jackie mivady e! Tanteraka ihany ity ny anareo roa keliko. Misaotra betsaka ry Romain. Dia ity mba misy tsodrano kely avy aty amiko e. Dia izao no mba hafatro. Miteraha fitolahy fitovavy lesy e. Dia mahareta hatramin'ny farany e. Misaotra betsaka lesy dia manaraha ny dianay a. Eny e. Aleo aloha za hamonjy ny sezako etsy ary e. Eny ary e. Azoko ihany ianao ry Malala. Za koa ary nahazo an'lako. Tena doboky ny hafaliana be ny foko amin'izao a. Za koa lesy torak'izany a. Tena sambatra sy tretrika mihitsy anie za amin'izao e. Tena saika ny misiparan'ikala mpamosavy iny ny anjarako. Eny hoa lesy ko. Manahoana akia ndry ry Landy? Sao akia, sao migadra noho fitiavana zao e. Mahereza akia, tsy anjarany ianareo. Ka tena tiako any akia izy iny e. Eny e, fa na dia izany aza, tsy ataoko vita mora izao raha tafavoaka ato aho. Tsy mety akia izany mamaly faty izany a. Tsy eo amin-dry mihitsy ny toerako, tsy hain-dry ny manao an'izany. Eny e, fantatro fa mafy anie e, fa izao akia ny hevitra tondroko an-dry a. Hevitra inona koa izany e? Atoloro an'Andriamanitra amin'izay akia ny fiainan-dry a. Manolo-tena ahoana koa izany e? Manankina ny fiainana aminy akia, ny retraretra mihitsy. Ataoko adalo ndry ka ho tezitra. Aiza koa akia no misy mpamosavy hivavaka amin'Andriamanitra izany a? Ny Tompo ange akia tsy avy hiantso ny marina fa ny mpanompo tambay bebaka e. Izany ve akia? Marina akia izany a. Eny ary e, ao fa hanomboka androany dia atokako ho an'Andriamanitra ny fiainako. Izay mihitsy akia no mety a, sady ao aminy irery ihany ne no misy ny fiadanana e. Tena misaotra betsaka akia, tena namana manoro lalana marina ndry ity e. Tsy misy tokony hisaorana akia izany a! Fa handeha amin'izay akia za, sady tapitra koa ny lera famangiana. Oay! Saika hadinoko, reto akia misy sakafo kely nentiko an-dry a. Tena misaotra betsaka akia, tena manana namana mihitsy za. Tsy misy tokony hisaorana akia izany a! Adidy tsy maintsy ataoko izao, dia aoka amin'izay moa ny ranomaso e! Eny kia! Ka manohina be ny foko anie izao ataon-dry izao e! Ao akia fa mamangy an-dry aty foana za, izany a! Eny ary akia, dia aza manadino e! Mandra-pihaona ary e! Eny ary e! Mpamosavy.